fanampabana indray rahalasa mabavy amin'izao fotoana izao. Fotoana tompontsika no ny fahasoavany. Ny fahasoavany dia mbola amin'izao fotoana izao tsika ahafahantsika mifampizara hatrany mifampizara ny tenin'Andriamanitra, mifampizara ny sitrapon'Andriamanitra. Dia ndao tsika hisaotra anazy. Misaotra anazy sika ny amin'izao fotoana izao satria fitiavana izao dia angataka aminy koa tsika mba hitarika antsika amin'ny zavatra rehetra amin'ny fanahy. Hitarika antsika amin'ny zavatra rehetra amin'ny fanahy mba tsy ny fahinan'olombelona no fampizarantsika fa tena ny avy ao am-pon'Andriamanitra mihitsy. Fa tena ny avy ao am-pon'Andriamanitra mihitsy no fampizarantsika mba ho fitahim-panahy ho asy ianao amin'izao fotoana izao ampitombo antsika ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ndao antsika hivavaka hisaotra ny Tompo izay metraka izao fotoana izao am-pelantanana. Saotranao indray izay ray amin'izao fotoana nomenao izao. Saotranao satria mbola tianao halala misimisy kokoa anao izahay. Halala misimisy kokoa ny sitraponao mba ahaizanay miara-dia aminao, ahaizanay miara-mandeha aminao ray amin'izao fiarahanay aminao izao. Fiarahana mandrakizay tokoa ny antsoinao anay. Manomboka eto an-tany izany ka ankehitriny ray hifampizara ny teninao eto indray izay dia mangataka ny fanatrehanao amin'ny alalan'ny fanahinao masina. Hitarika ny zavatra rehetrarehetra ray io. Mba tena amin'ny fihevitrao no hivoaka fa tsy amin'ny fihevitray olombelona na amin'ny fahalalànay. Dia taio izao fotoana izao mba tena ho fitahim-panahy ho anay koa dia misaotra ray. Ianarinao Jesosy no angatanay izany vavaka izany. Amen. Eny ary mpanompon'Andriamanitra nirina trano miaraka aminao dia faly tafahoana aminao indray amin'ny alalan'izao ronam-peo izao. Ho ao aminao ny fanahy masina ary ameno anao ny fanahy masina amin'izao fotoana izao hanome fahazavahan-tsainao anao ny izy hatakaranao ny tenin'Andriamanitra ary fiadanan'ny Tompo ny hanapaka ao am-ponao. Androany antsika dia hifampizara lohahevitra anankiray. Lohahevitra anankiray izay isan'ny adin'ny kristianina izy ity. Ady misy eo amin'ny kristianina ary ity ady anankiray ity dia isan'ny miavaka kely izy ity. Satria tsy hafa amin'ny fahavalo amin'ity ady ity satria zao foana ny fahamarinana hoe raha vao hoe misy ady dia misy fahavalo izay. Raha vao miresaka tsika hoe ady dia misy mpifanandrina izay, misy fahavalo. Dia ity ady anankiray, adin'ny kristianina anankiray ity, adin'ny olon'Andriamanitra ray ity dia hafa kely ity ady ity. Tsy mba ady amin'ny Satana izy ity, na ady amin'ny demonia izy ity, na ady amin'olona izy ity, fa ady amin'ny tenantsika ihany. Ny fihevitritsika ihany ny fahavalontsika. Azavaiko indray mpandeha hoe raha vao miresaka ady tsika dia izao misy fahavalo izay. Fa ty ady anankiray ity dia hafa kely. Ady hafa kely izy ity. Isika ihany ny fahavalontsika. Asa azonao izany fifampizarana izany. Izasy ianao ihany no fahavalontsika. Dia ho hitantsika eo moa izy hoe ahoana moa izany? Tsy olona no mitsangana fahavalo, tsy Satana no mitsangana fahavalo, fa tsy ny demonia koa mitsangana fahavalo. Ireo dia miseho fahavalontsika daholo ireo amin'ny fotoana tsy ampoizitsika, na Satana na demonia na ny olona koa indraindray hatsangana ho fahavalontsika, ho fanoherana, ho fanenjehana antsika amin'izao fiarahana amin'ny Kristy. Fa tsy ireo fahavalo ireo no fampizarantsika androany fa zao izasy ianao mihitsiny. Izasy ianao mihitsiny ilay fahavalo androany. Asa azonao izany. Izasy ianao mihitsy ilay fahavalo androany. Izasy ianao no miteraka n'ilay ady-panahy, fa tsy ireo fahavalo izay notanisaintsika ireo.
inona lay fahavalo misy eo amintsika zay manohatra atsika ihany dia zao ny fihevitro sy ny fihevitrao. Ny fihevitro sy ny fihevitrao ary ny lalako sy ny lalanao. Io nisan'ny fahavalo mafy indrindra amin'ny kristianina io rahalahy sy anabavy. Ary io nisan'ny fahavalo tena matetika mahapotika ny kristianina io. Ny fihevitro sy ny fihevitrao ary ny lalako sy ny lalanao. Io ny tena fahavalo mahery vaika mafy amin'ny kristianina miady amin'io. Izany ny atao hoe ady amin'ny fandavan-tena. Ady ny fandavan-tena, ady amin'ny fandavan-tena. Ny fihevitro sy ny fihevitrao ny fahavalo ratsy. Fihevitra tsy mitovy amin'iza moa. Tsy mitovy amin'iza moa ilay fihevitra. Tsy mitovy amin'ny fihevitra Andriamanitra. Tsy mitovy amin'ny fihevitra ny fanan'isa. Satria tsika dia nomena saina hihevitra navelan'Andriamanitra tsika ayanava ny zavatra rehetrarehetra. Fa Andriamanitra koa amin'izao fiantsoanantsika izao dia manana fihevitra hafa ankoatran'izay fihevitra tsika. Ary manoloana an'izay fihevitra tsy mitovy izay ary eo matetika tena tsy mitovy foana amin'ny ankapobeny fihevitr'Andriamanitra sy ny fihevitr'olombelona. Matetika io tsy mitovy rahalahy sy anabavy. Izao ny tena tsy mampitovy amin'io. Ny an'Andriamanitra dia fihevitra amin'ny ara-panahy foana. Ny asoanao ara-panahy foana, indrindra ny andovanao fiainana mandrakizay. Izay ny antony nanirahany an' Jesosy. Fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao. Nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Izany hoe fihevitra ho an'ny ho avy ny fanahintsika, famonjena ny fanahintsika, ny fifandraisantsika aminy aharitra mandrakizay. Ny fihevitr'Andriamanitra zany dia mifototra ao amin'ny ara-panahy foana. Ny zavatra eritreretin'Andriamanitra dia ny asoa sy asoanao miainga any amin'ny ara-panahy foana. Zay ny fihevitr'Andriamanitra zay. Fa ny fihevitr'olombelona dia izao indray, fihevitra tombontsoa an'ny nofony foana. Tombontsoa an'ny nofo, mihevitra ny nofony foana, famonjena ho an'ny ara-nofo foana. Fa ny an'Andriamanitra famonjena ho an'ny ara-panahy foana. Dia misy fihevitra manomboka tsy mitovy eo rahalahy sy anabavy. Andriamanitra tsy hoe tsy te hamonjy anao amin'ny ara-nofonao izy. Tsy izay ilay izy. Fa tsy izay aloha ny priorité amin'Andriamanitra. Tsy izay ny lahara-pahamehana amin'Andriamanitra. Fa ny lahara-pahamehana amin'Andriamanitra dia izao, ilay fanahiko sy ilay fanahinao aharitra mandrakizay. Fa ny nofo aman-drahantsika dia efa voatenin'ny tenin'Andriamanitra ny nofontsika io hoe vovoka io ary verina vovoka indray. Fa ny fanahiko sy ny fanahinao izay tena noharian'Andriamanitra aharitra mandrakizay, io ny tena zava-dehibe amin'Andriamanitra io. Fa ny fihevitr'olombelona mijanona eo amin'ny ara-nofo foana. Hatreo tsy mihevitra no avin'izany fiainam-panahiny izany, tsy mihevitra n'izany mandrakizay izany, fa ahoana ny fihevin'ny nofony. Hany ka tsy vitsy ny olona na dia kristianina ary, satria tsy ilay fijeriny an'Andriamanitra ny tena zava-dehibe aminy, fa fijerin'ny nofony. Ka rehefa mitady famonjena ao amin'Andriamanitra izy dia ny nofony no tadiaviny ohatra aloha. Dia rehefa tsy hitany ao amin'Andriamanitra ilay famonjena ara-nofo, satria izy tsy mieritreritra loatra ny famonjen'ny fanahy. Dia rehefa tsy mahita an'ilay famonjena ara-nofo ao amin'Andriamanitra izy, dia lasa izy makany amin'ireny mpitaiza olona ireny. Lasa izy makany amin'ireny hoe mpanompo sampy ireny. Satria maika loatra izy amin'ilay famonjena n'ilay nofo. Andeha an'ray ohatra hoe mivarotra ianao. Dia matoa mivarotra ianao mila vola. Dia tianao andeha ny tsenanao, tianao azo tombony be ianao. Dia mety mba nanomboka tamin'ny vavaka aloha ianao. Hoe Andriamanitra, tahio ny asako, tahio ny fivarotako, tahio ny varotrako, mba handeha tsara. Dia mivavaka ianao.
Rehefa hitanao fa toa ohatrany tsy mandeha ny tsena, rehefa hitanao fa toa tsy tonga ny client, dia miova ny fifantohanao rehefa, satria famonjena n'ilay nofinao mahamaika anao. Tsy naharitra ny Jehovah tsony ianao, tsy naharitra nahandry n'Andriamanitra tsony ianao, satria maika amin'ilay famonjena ny nofo ianao dia lasa ianao a. Tsy nahandry n'Andriamanitra ianao fa lasa ianao nakany amin'ny mpitaiza, satria maika hamonjy ny nofo, maika hamonjy ny nofo dia lasa nakany amin'ny mpanompo sampy, nakan'ireny hoe misarika client, makan'ireny vovovovon-javatra sy ranorano afafy amin'ny etam-barotra ireny. Dia izao Satana mamitaka, demonia mamitaka, dia ataony mandeha tokoa ny tsenanao. Fa izao ahoana ny fanahinao? Ahoana ny fanahinao? Miaina tokoa ny nofinao, fa iza ny mahalala raha mandeha ao anatin'ny herintaona ny tsenanao, fa afaka herintaona ianao dia ho faty. Dia ahoana no avy ny fanahinao raha lasina bavy? Ka eo ilay fijery tsy mitovy, tsy izay ihany fa be dia be ny fihevitra lalina tsy mitovy amin'ny fijerin'Andriamanitra sy ny fijerin'ny olombelona. Ary eo averiko eo ny tena adiny kristianina mafy be eo. Fihevitra tsy mitovy amin'Andriamanitra, lalina tsy mitovy amin'ny fijerin'Andriamanitra. Ary izao ny fahamarinana tiako fampizarana aminao lera isika hoe olona anankiroa, ny olona anankiroa tsy mitovy hevitra raha lasina bavy raha vao tsy manetry tena misy ny anankiray amin'ireo dia tsy ho tafiaraka izany ireo. Ny olona tsy mitovy fomba fijery, ny olona tsy mitovy hevitra, fa samy manana ny eritreretiny ho marina aminy. Raha vao tsy misy fanetretena misy ny anankiroa, raha ny tena tokony ho izy na ny anankiray farafaratsiny, fa tena hoe samy te hizerizery amin'ny lalany sy ny heviny, dia tsy ho tafiaraka mihitsy izany olona izany, tsy ho tafaraka mihitsy izany olona izany. Ary izay koa ny fiarahantsika amin'Andriamanitra. Izasy ianao raha vao mbola te hiazona ny hevitro sy ny hevitrao, Andriamanitra nefa tsy hiova hevitra izany mihitsy, satria Andriamanitra mahafantatra tsara no fampitehan'ny fanahinao raha vao miova hevitra izy. Raha vao miova amin'ny heviny Andriamanitra hoe tena hoe nofinao no ataony mirongaronga eto amin'ity fiainana mandalo ity, tena anao famonjena faratampony aminao amin'ity fiainana mandalo ity izy, fa tsy hevitra amin'ny fanahinao. Tsy izay ny programan'Andriamanitra, ary tsy hiova amin'izay programan'izay misy Andriamanitra, tsy hiova amin'izay programan'izay misy Andriamanitra. Fa izasy ianao no mila manana fanetretena, izay le hoe lalan'ny fandavan-tena, lalan'ny fandavan-tena, lalan'ny azo fijaliana, manaiky ny fihevitr'Andriamanitra. Raha tena zava-dehibe amiko sy aminao no avy ny fanahintsika, dia izao misy fanetretena ao anatintsika, misy fanetretena anao ny sitrapon'Andriamanitra, andeha amin'ny fihevitr'Andriamanitra fa tsy amin'ny fihevitra sy ny fihevitrao. Ary eo ilay ady eo misy ady eo, satria ianao mba manana ny heverinao, fa izao ilay fihevitra sy ny fihevitrao tsy mitovy amin'ilay fihevitr'Andriamanitra. Ka raha tsy mahay mandahan-tena mihitsy sika eo raha lasina bavy, raha tsy mahay manetry tena mihitsy sika eo ambany tana maherin'Andriamanitra amin'izay fotoana izay, dia izao misy fotoana ny olona ny anarana fotsiny sisany hoe mpivavaka, ny anarana fotsiny sisany hoe kristianina, fa izao ny fiheviny no andehanana fa tsy mifihevitr'Andriamanitra. Izasy ianao no mahita hoe mivavaka ty olo ty, izasy ianao mahita hoe mideran'Andriamanitra ty olo ty, izasy ianao mahita hoe tena kristianina ty olo ty, fa izao Andriamanitra malala hoe manaraka ny fiheviny ve io olo io sa manaraka ny fihevitr'Andriamanitra. Ka iriko mba izasy ianao koa amin'izao fotoana izao raha lasina bavy, andiny tena tsara ny fihevitra sy ny fihevitrao ve tena ataontsika ambany eo amin'ny fiainantsika, sa ny fihevitr'Andriamanitra no avy ny fanahintsika mandrakizay. Fa Andriamanitra tsy amelanao irery izany, tsy amelanao hoe ho potika izany izy eto hoe dia ho ajanona eo ny ara-nofinao. Andriamanitra tsy hanao an'izany, fa isika mihitsy maika amin'ny ara-nofontsika, fa Andriamanitra maika amin'ny ara-panahintsika, maika amin'ny fiainana mandrakizay.
Te hifampizara aminao a, nisy ranamana zay mpiara-miasa tamiko izy io. Tamin'izany moa raha zao moa zany mihaona aminy dia mety mba manan-kambara aminy ihany, fa tamin'izany tsy hitako izay nambara taminy satria za koa mbola tsy dia nahavoaray zavatra loatra tamin'ny tompo tamin'izany, mbola zazazaza ara-panahy, mbola nanombonomboka tamin'ny fiarahana amin'ny tompo, mbola mifangarongaro tao ny fihevitra izao tontolo izao sy ny fihevitr'Andriamanitra dia toatra mipetraka ny ainy fotsiny aho tamin'izany. Fa amin'izao aho vao matakatra an'ilay izy hoe izany nahazo an'iny ranamana iny. Rehefa nifampizara tamiko io ranamana io tamin'izany satria mpiara-miasa izay dia mifanakaiky. Za ozy izy mpivavaka be taloha, mpivavaka be, mpamonjy alim-bavaka. Za tena mpamonjy alim-bavaka, tena mivavaka, tena nafana fo mihitsy izy tamin'izany zany, fa nitantara tamiko. Fa nisy fotoana anankiray ozy izy narary mafy ny mamako. Narary mafy ny mamako ozy izy. Dia nisy fotoana tany am-piangonana ozy izy, fifadikan izay raha tsy diso aho. Zany hoe nisy fotoana zany hoe tena hitokanam-bavaka amin'ny fiangonana, misy fotoana hitokanam-bavaka dia samy mitondra izay vavaka tiany hoentina mandritra io fotoana. Dia izao ozy izy ny mamako ozy izy narary tany amin'ny hopitaly, fa za tsy nakany amin'ny hopitaly fa za nitolona-bavaka ho azy tany amin'ilay fotoana tany am-piangonana. Vavaka ho azy mba hositranin'i Jesosy izy ozy izy. Nivavaka aho ozy izy mba tena ho vonjen'Andriamanitra izy, tena nameno fon'le ranamana mihitsy, zany hoe vonjeo izy Jesosy, vonjeo izy Andriamanitra, sitrano mamako, sitrano mamako. Fa zao ozy izy ny zavatra nitranga, ny ampitson'iny sa ny afaka ampitson'iny ozy izy tamin'izay, maty ny mamako ozy izy, maty ny mamako. Dia nanomboka teo aho ozy izy tsy nino an'izany Andriamanitra zany, tsy te hirarahana zany Andriamanitra zany, satria tsy namaly vavaka ahy izy, satria tsy izay ny eritreretiny ho tanteraka teo amin'ny fiainana. Dia nanomboka teo efa elaela moa izay no niona, fa tsy fantatro izy amin'izao hoe nanahoana, fa hatramin'izay nahitako azy dia tena olona mpanao tsinotsinona ny anaran'Andriamanitra mihitsy izy. Raha mba sendra miteny Andriamanitra ianao ampiasana dia izy mimpanohatra ary tena tonga amin'ilay teny hoe manao blasfémie mihitsy, manao miteny ratsy ny anaran'Andriamanitra mihitsy indraindray, satria tohana tamin'izay zavatra izay izy. Eo zany raha lasa anabavy le hoe fihevitra tsy mitovy. Ka hifampizarako aminao, nanana ny heviny io ranamana io tamin'izany hoe tena tsy maintsy ny sitrapon'ny tokony ho tanteran'Andriamanitra tamin'izany, tsy maintsy ny sitrapony. Nefa tsy fantan'izay fihevitr'Andriamanitra tao ambadika izay zavatra izay, tsy fantan'izay fihevitr'Andriamanitra. Fa eo ilay izy hoe ny fiarahana, tsy diso izy akory raha nangataka, tsy diso izy raha nangataka ny anasitranana ny manana. Fa zao Andriamanitra foana ny tompo-teny farany amin'ny zavatra rehetra raha lasa nabavy fa tsy zasy ianao. Andriamanitra ny tompo-teny farany amin'ny zavatra rehetra fa tsy izasy ianao, tsy izasy ianao. Ka eo zany tsika raha vao te hiazona ny hevitritsika dia atahorana ny atafisaraka atsika amin'Andriamanitra. Raha vao isika mihitsy ny mbola te hiazona ny fihevitritsika fa tsy te hanetriteny eo anatrehan'Andriamanitra dia atahorana ny fiarahantsika amin'Andriamanitra, fa mety ho tafisaraka amin'Andriamanitra tsika raha vao mbola tsy mamotsitra ny hevitritsika. Fa mila manaiky an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ny fanekenan'Andriamanitra raha lasa nabavy tsy midika hoe tsy mahazo mangataka zavatra aminy ianao. Ny fanekenan'Andriamanitra tsy midika hoe tsy mahazo mitaraina aminy ianao. Ny fanekenan'Andriamanitra tsy midika hoe Andriamanitra dia tsy azo ifampiresahana mihitsy ho Andriamanitra izao. Fa ny fanekenan'Andriamanitra dia tsotra, dia izao hoe fanetretena eo ambany tana maherin'Andriamanitra, manaiky izay fitatana. Na mety amiko na tsy mety aminao, na ninona velan'Andriamanitra hitranga, fanetretena ny zava-dehibe eo anatrehan'Andriamanitra. Fa manana ny fiheviny Andriamanitra ambadika izay. Ka dia za mampahery ianao mitoera ao anaty fandinitena foana hoe
amin'ny fihevitritsika ve ny andehanantsika amin'ny fanompona an'Andriamanitra? Fihevitritsika ve ny andehanantsika amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra sa ilay tena fihevitr'Andriamanitra? Ao amin'ny Isaia 5:5-7 ao dia ozy ny tenin'Andriamanitra. Isaia 5:5-7 fakitsika amin'ny anaran'i Jesosy: aoka ny ratsy fanahy ahafoy ny lalany, ary ny tsy marina ahafoy ny heviny, ary aoka hiverina ho amin'ny Jehovah ireny. Fa mindra fo aminy izy, eny, ho amin'ny Andriamanitsika. Fa hamela heloka dia mela heloka tokoa izy. Fa ny fihevitro tsy fihevitrareo, ary ny lalanareo kosa tsy mba lalako i Jehovah. Fa ny fihevitro tsy fihevitrareo, ary ny lalanareo kosa tsy mba lalako i Jehovah. Eto zany ny olona anankiray mandeha amin'ny lalana fa tsy mandeha amin'ny lalan'Andriamanitra dia ratsy fanahy ny fijerin'Andriamanitra an'izany. Ratsy fanahy ny fijerin'Andriamanitra amin'izany. Ary ny olona anankiray tsy mandeha amin'ny fihevitr'Andriamanitra fa mikiribidy manaraka amin'ny fieviny izay eritreretiny fa mety aminy, dia tsy marina ny fijerin'Andriamanitra an'izany olona izany. Satria hozy ny tenin'Andriamanitra amin'ny 7 hoe aoka ny ratsy fanahy ahafoy ny lalana. Ahoana moa zany hoe rehefa mahafoy ny lalanao dia lalan'iza moa zany no andehananao? Rehefa lalan'i Jehovah, lalan'Andriamanitra ny andehananao. Ka rehefa tsy ao amin'ilay lalan'Andriamanitra zany no fa nisafidy ny lalanao, dia ratsy fanahy fijerin'Andriamanitra asy ianao. Ary ny tsy marina hoy izy ahafoy ny heviny. Rehefa tsika mbola mandeha amin'ny fihevitritsika dia tsy marina ny fijerin'Andriamanitra tsika amin'izay. Fa ahoana hozy Andriamanitra? Aoka hiverina ho amin'ny Jehovah ireny, fa hamindra fo aminy izy. Izany hoe ny fiverenantsika amin'Andriamanitra dia midika fanetri-teny ao anatrehan'Andriamanitra sika, andeha araka ny lalany, andeha araka ny heviny, fa afoy ny lalantsika, afoy ny hevitritsika. Ary io fanetretena be io raha lasina bavy, ary io ilay teneniko anao hoe ady mafy be amin'ny kristianina io. Ary misy ny olona te hivavaka fa ny fiheviny ihany ny tiany andehanana, fa tsy tia hanaraka ny fihevitr'Andriamanitra izy. Ny fiheviny na ny fihevitr'olona izay hitany fa metimety aminy. Raha andeha isika ohatra hoe misy afisy anankiroa ohatra eny amin'ny arabe eny. Misy afisy anankiray ohatra miteny hoe fitoriana filazantsara lehibe mba ho antoko ny famonjena amin'ny fanahinao, andova fiainana mandrakizay, idiranao ny fibebahana, tongava tianao Jesosy. Ohatra zay zany le afisy anankiray. Fa eo amin'ny ilany iray misy afisy anankiray: dinga amin'ny fahombiazana, fito alahady, fito herinandro, amantaranao reo zava-miafy ny fahombiazana sy ny fitahiana. Ahombiazanao amin'ny zavatra rehetra. Fa iza amin'izany afisy anankiroa zany raha lasina bavy ny tena azo olona hoy ianao? Ny anankiray ho avy ny fanahiny, fa ny anankiray ho avy ny aranofony. Samy fivavahana zany fampizarako aminao zany. Samy afisy milaza fivavahana zany. Ny anankiray fitoriana filazantsara, ho antoko ny famonjena ny fanahiny mandrakizay, hitory amin'ny fitiavan'i Kristy, afoizany ny lalan'ny ratsiny, afoizany ny fiheviny, hibebahany eo anatrehan'Andriamanitra. Izay ny afisy iray, averiko ilay izy teo. Fa ny afisy iray dia hoe tongava hanoronanao lakile amin'ny fahombiazana, hitondranao ny fitahiana mahatretrika, mandritra ny fito alahady, fito herinandro, anefa niriny fonao rehetra Jehovah. Dia raha misy olona anakifolo mijery an'izany afisy anankiroa zany, mety firy ny makany amin'ilay fitoriana filazantsara asa, ary mety firy ny akany amin'ilay lakile amin'ny fahombiazana. Raha lasina bavy, inona ny zava-dehibe aminao ny fiarahana amin'Andriamanitra? Ny nofinao ve sa ny fanahinao? Inona ny tena zava-dehibe aminao ny fiarahana amin'Andriamanitra? No avin'ny ty nofontsika ty ve, sa no avin'ny fanahintsika? Fa ny fihevitr'Andriamanitra dia izao: ny fanahintsika aharitra mandrakizay. Fa za mampahery anao rehefa manetry teny eo ambany tana maherin'Andriamanitra, Andriamanitra tsy mamela anao irery zany.
mety mandalo fizaham-toetra ianao, mety handalo zavatra mafy ianao. Za tsy hitory zavatra laingy aminao hoe tsy handalo an'izany mihitsy ianao. Tena mety tena lalan'ny kristianina zany raha mandalo fizaham-toetra, mandalo fakapana, mandalo zavatra mafy. Fa zao Andriamanitra tsy mamela rery zany ao anatin'ireo. Andriamanitra tsy mamela anao rery zany ao anatin'ireo. Ka arak'ilay Isaia 5:5-7 teo hoe fa ny fihevitro tsy fihevitrareo ary ny lalinareo kosa tsy mba lalako i Jehova. Ka noho izany mampahery anao tena amantatra tsara ny fihevitr'Andriamanitra. Mampahery anao tena angataka tsara ny fanahy masina hitarika anao amin'ny lalan'Andriamanitra, afoizanao ny lalanao sy ny fihevitrao. Ao amin'ny Matitoko 5:4-20 ao koa Jesosy dia efa niteny. Matitoko 5:4-20 ozy Jesosy hoe, dia hoy Jesosy tamin'ny mpianany, raha misy olona ta hanaraka aoka izy handany tenany sy hitondra ny azo fijaliana ka hanaraka. Fa na iza no ta hamonjy ny ainy dia havery azy, ary na iza no havery ny ainy noho ny amiko dia hahazo izany. Amen. Zany ny teny Jesosy raha lasina vavy. Zany ny teny Jesosy. Raha misy olona te hanaraka anao izy Jesosy, aoka izy handany tenany. Ilay mandany tenany dia zao, mandany fihevitrao, mandany izay eritreretinao fa mety aminao, manda izay eritreretinao raisonnementanao fa fiarahanao amin'Andriamanitra. Mila mandany zany dia manaiky ny fihevitr'Andriamanitra. Ary io fandavan-tena io dia miteraka azo fijaliana io raha lasina bavy. Zay natonga an Jesosy ny teny andany tena noho izy sy hitondra ny azo fijaliana ka hanaraka. Mafy io mandany teny io, mafy io mandany fihevitro sy ny fihevitrao io. Mafana mihitsy ny lohanao amin'ny fotoana anankiray, tsy mifanaraka amin'ny fihevitr'Andriamanitra ny zavatra eritreretinao. Ary zay ilay mitondra azo fijaliana zay. Ilay mandany tenanao mihitsy ny azo fijaliana. Zay ilay nifampizarako aminao hoe ty fahavalo ray ty dia hafa kely. Tsy Satana ny fahavalo eto, tsy ny demonia ny fahavalo eto, tsy izao tontolo izao ny fahavalo eto, fa izasy ianao ihany no mitsangana fahavalo eto. Dia ny fihevitro sy ny fihevitrao. Ka amin'ny fotoantsika manomboka miditra amin'izay fandavan-tena zay, rehefa ny olona anankiray rehefa te hanaraka an Jesosy raha lasina bavy dia tsy maintsy miditra amin'izay fandavan-tena zay, satria tsy mitovy ny fomba fijerin'i Jesosy sy ny fomba fijeriko sy ny fijerinao. Ka amin'ny fotoantsika rehefa te hiaraka amin'i Jesosy dia mila mamotsitra zavatra be dia be tsika. Mila mandany fihevitro sy ny fihevitrao. Ary amin'ny fotoantsika mandany ny fihevitrontsika dia tonga azo fijaliana ao antsika ilay izy satria mafy. Matetika rehefa anontanianao ny olona hoe inona ny azo fijalianao dia zavatra tantarain'ny olona matetika dia ny olona iray ny lasa azo fijaliana. Hoe ny azo fijaliako le rahalahy mpiara-mivavaka aminay iny tena mafy be ny anaovany anahy. Dia miaritra ahy, iny ny azo fijaliako. Iza ny azo fijalianao raha nabavy? Ny avadiko ao an-trano ny azo fijaliako. Inona ny azo fijalianao rahalahy? Tena nivadiko ny azo fijaliako. Le mpiara-miasa amiko ny azo fijaliako. Raha lasina bavy, enao ihany ny azo fijalianao. Ny fihevitrao ihany ny azo fijalianao. Mafy ny mandany tenantsika amin'ny fiarahana amin'ny Kristy raha lasina bavy. Ny fihevitro sy ny fihevitrao ihany ny azo fijaliantsika raha lasina bavy. Aza mijery olona ianao, fa ny fihevitro sy ny fihevitrao ihany ny azo fijaliana. Zay natonga an Jesosy hoe zay ta hanaraka aoka izy handany tenany. Ary io fandavan-tena io dia miteraka azo fijaliana ho asy ianao io. Fanetretena manitry ny mahantsika rehetrarehetra.
dia eo ny 5:20 Jesosy dia tena teny fa na iza no tahamonjy ny ainy. Hitanao eo lay nofo. Ianao zany rehefa miazakazaka be tsy mieritreritra ny hoe hamonjy ny fananao fa ny hamonjy ny ainao ihany maika anao, hamonjy ny ara-nofonao, dia vao may ianao hahavery azy, vao may ianao hitondra azy any amin'ny fahaverezana raha lasina bavy. Fa rehefa tena manitry teny ao anatrehan'Andriamanitra tsika, ary io tena ifampizarako anao tena, satria fiarahana amin'ny tompo dia tena tsy amin'ny fahitana fa amin'ny finoana. Ny zavatra rehetra hitanao dia manesika anao, hamonjy ny tenanao. Ny zavatra hita amin'ny masonao, ny henon'ny sofinao, tsapany tananao, dia raha ny zavatra hitantsika sy ny henontsika dia zavatra manosika atsika hamonjy ny aintsika daholo, hamonjy ny aintsika. Fa ny fiarahana amin'Andriamanitra nefa dia izao finoana ny andehanana fa tsy fahitana. Dia raha vao tsy ao mihitsy ilay finoantsika dia hanomboka hamonjy ny aintsika tsika. Fa rehefa tsara ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra raha lasina bavy, dia hita amin'ny fahalebiazan'Andriamanitra ao amin'ny tontolony ara-panahy foantsika, na dia eo ary ny zavatra hita maso. Mety miondrika ianao manoloana ny zavatra hita maso, fa ao anatiny ianao miondrika iny ho hitanao fahalebiazan'Andriamanitra. Ary dia tsy hamonjy ny ainao ianao fa tena hiantoraka any amin'Andriamanitra ianao. Ny zavatra jerenao totoina zavatra mety hahafaty, zavatra jerenao totoina tena zavatra mampatahotra. Fa zao aza miezaka mamonjy ny aina aloha, fa miantorany amin'Andriamanitra foana. Zay ny teny Jesosy izao, na iza ny tahamonjy ny aina izy dia havery azy. Fa ito ny tena zava-dehibe ary hafa kely mihitsy ny teny Jesosy raha lasina bavy. Zany le hoe tsy fijery ara-nofo mihitsy ny tenin'Andriamanitra. Ozy ny teny Jesosy, ny teniko dia fanasy fiainana. Ny teny Jesosy dia fanasy fiainana, zavatra mifanohatra amin'ny fijerin'olombelona. Ny fijerin'olombelona raha vao misy zavatra mampatahotra dia mitady zavatra hamonjena ny aina. Zay foana. Fa ny zavatra hafahafa be tenen'i Jesosy dia na iza tahamonjy ny aina dia havery azy. Fa na iza havery ny aina ozy izy noho ny amiko dia azo izany. Ny fandrasanao ny Jehovah ny tena hamonjenanao raha lasina bavy. Fa ny fandehananao amin'ny fihevitrao sy ny lalanao dia vao may hitondranao any amin'ny fahampitehana. Vao may hitondranao any amin'ny fahampitehana. Ka tena mianara mifandray amin'ny tompo. Aseho ihany lalana Jesosy. Te handeha amin'ny lalanao. Aseho ihany tena ho atoron'i Jesosy ianao raha lasina bavy. Tsy haiko izay fomba hanorony ianao an'io fa azoko antoka fotsiny. Fa hitari-dalana anao fanay masina rehefa tena hiantoraka amin'Andriamanitra ianao. Tsy afaka hiteny aminao aho hoe tena hiseho mivantana aminao izy dia ho atorony ianao. Afaka ataony zany rehefa zay ny tiany. Na hoe tsy afaka hanao formule aminao aho zany hoe ohatr'izao no fiasan'Andriamanitra eo aminao na ohatr'izao. Fa ny azoko antoka fotsiny ifampizarako aminao fa ianao rehefa tena manetry tena te hanara-dia ny lalan'Andriamanitra dia ho asehony aminao io. Zay fotsiny ny azoko ifampizarana aminao, ho asehony aminao io. Fa amin'ny fotoana ianao mbola tsy manetry tena fa mbola te hiazona ny fihevitrao sy ny lalanao dia ho takona aminao ny lalan'Andriamanitra raha lasina bavy. Ho takona aminao ny fihevitr'Andriamanitra. Fa dia avelan'Andriamanitra aloha ianao handeha amin'izay fihevitrao sy ny lalanao. Fa amin'ny fotoana ianao manapa-kevitra tena manetry tena, tena mahandro ny tompo, tena hoe Jesosy mamindrafo amiko, mafy amiko ty zavatra treako ty. Tsy te handeha amin'ny lalako anefa tsy te handeha amin'ny fihevitro, te handany tena koa. Aseho ihany lalana Jesosy. Aiza ny lalaka lehako, fa za miteny aminao fa ho aseho ny tompo anao zany, ho aseho amin'ny fanahy masina anao zany. Mahandrasa ny Jehovah fa velona ny Andriamanitra izay nanoloranao tena fa ho asehony anao zany. Aza maimaika handeha amin'ny filanao, aza maimaika handeha amin'izay zavatra tena mahatery anao loatra. Fa rehefa tena misy zavatra mahatery atsika raha lasina bavy dia zao matetika ireny ny hamandria amin'ny fahavalo atsika. Ny zavatra mameno atsika sy mahatery atsika matetika ny tena hamandria ny Satana atsika, ka tena
mijanona tsara mihitsy aloha, mijanona aloha, aza maimaiky, mijanona dia antanio ny tompo Jesosy manoloana an'ity zavatra atrehako ty, inona no ataoko, inona no ataoko Jesosy. Fa za tena afaka mijoro vavolombelona aminao am'izany. Misy taona mijoro vavolombelona aminao anankiray mba hifampizarako aminao ny efa niasan'Andriamanitra tahaka izany zavatra toriko aminao zany. Misy taona moa za efa mifampizara fijoroana vavolombelona taminao raha nanaraka tsara ny fampianarana teo aloha ianao fa ato an-trano miasa. Dia io asa io miovaova amin'ny fisiny. Misy taona izy tena miroborobo be, fa misy taona izy tena tapaka tsy misy volana maromaro mihitsy. Dia rehefa ao anatin'ny fotoana ilay tsy misy iny izy, dia tonga ny firorontsaina, tady tonga ny tahotra sy ny fanahina. Dia nisy nisy fotoana amin'izay ndray taona dia tsy nisy ilay asa. Tsy nisy ilay asa nandritra ny fotoana lavalava. Dia tena za tamin'izany efa mba nalala ihany ny sitrapon'Andriamanitra hoe tsy mandeha amin'ny fihevitra fa mandeha amin'ny fihevitr'Andriamanitra. Dia mivavaka Jesosy tena inona no ataoko manoloana an'ity zavatra ity, andeha hitady asa ve za? Raha fihevitrao aloha zany, raha fihevitro dia inona moa tonga dia hoe mandeha mitady asa, inona moa ny andrasany eto? Ohatra ny tahaka ny ohatra ny efa manosika anao ny zavatra hita amin'ny masonao hoe tsisy tsony le asa, fa aleo hitady asa. Fa zao tahaka ny tsy fahotana ilay mitady asa, fa zao fihevitr'Andriamanitra ve le andeha hitady asa sa fihevitro? Eo fotsiny zany, tsy ao amin'ilay mbola le zavatra ataoko aloha, fa hoe fihevitr'Andriamanitra ve le andehanako sa fihevitro? Za nanana ny hevitro hoe tokony hitady asa, fa zao nangataka tamin'ny tompo inona ny hevitrao Jesosy. Dia tena nahandry ny tompo atao anaty vavaka mangina, teny am-pandehanana iny tena manontany tompo Jesosy inona zany no tokony ataoko, tena tsy maintsy hitady asa ve? Dia nandritra io fotoana io, tao anatin'io fotoana io namaky baiboly dia zay ty zany ny fampizarako aminao hoe Jesosy afaka miresaka aminao amin'ny endriny be dia be. Fa isany anankiray nitenenan'ny tompo anaty zavatra ity dia tamin'ny alalan'ny famakiana tenin'Andriamanitra. Zay ny ampahirezako anao mamaky baiboly, fa misy fotoana Jesosy tena miresaka aminao amin'ny alalan'io famakiana soratra masina io, hanome vahaolana anao. Dia nisy fotoana amin'izay mbola tao anatin'ilay fiandrasana ny tompo tsara hoe inona no ataoko manoloana an'ity zava-misy ity, hitady asa ve za sa inona fihevitrao Jesosy? Dia namaky ny tantaran'i Paoly tao amin'ny asan'ny apôstôly tao rehefa hoentina ho tsaraina tany a Roma izy. Dia rehefa hoentina notsaraina tany a Roma i Paoly dia tratrany tafio-drivotra ry zareo teny ambony sambo, teny am-pandehanana ho any a Roma zany. Dia tratrany tafio-drivotra dia nanomboka vaky ny sambo, dia efa nirorosaina daholo ireo olona niaraka tamin'ny Paoly reo hatramin'ny miaramila, ny kapiteny, ny gadra miaraka aminy. Dia nisehony anjelin'Andriamanitra Paoly ny alina hoe ireo olona miaraka aminareo dia ataovy mijanona ao amin'io sambo io, fa ireo olona reo dia olona hovonjena daholo reo, hovonjy daholo ireo olona reo. Zany hoe tsy hisy hofatina iray ary, hovonjena daholo reo. Dia nitenenin'ny Paoly zay zavatra izay, nifampizaran'ny Paoly tamin'ireto olona niaraka taminy tao amin'ny sambo hoe mijanona atao amin'ny sambotsika, satria efa nisy nieritreritra ny andeha hisaoty ry zareo hoe aleo miala amin'ity sambo ity tsika, aleo miala amin'ity sambo ity tsika, fa ho vaky ity sambo ity dia ho faty tsika. Fa i Paoly tenenan'ny tompo izy dia nasainy janona tao ireo mpiara-dita amin'ireo hoe mijanona tsika atao amin'ny sambo fa
niseho tampoka ny anjelin'Andriamanitra omaly, niseho tampoka ny anjelin'Andriamanitra ozy Paoly a, dia tsisy ho fatitsika fa mijanona ato ihany. Dia rehefa nandeha teo mbola nandeha any tafio-drivotra, dia rehefa tena nandeha mafy le tafio-drivotra, dia izao ny zava-nisy, nanomboka nirorosaina reto olona niaraka tamin'ny Paoly reto, nanomboka nirorosaina ry zareo, dia saika hitsambikina ihany, saika hiala tamin'ilay sambo ihany, na dia efa niteny ary Paoly hoe aza miala. Dia ozy Paoly tamin'ny zareo, za efa niteny taminareo ozy izy, efa niteny tamiko ny anjelin'i Jehovah fa aza misy miala amin'ity sambo ity, fa raha vao miala amin'ity sambo ity ianareo dia tsy azo vonjena, tsy azo vonjena nareo. Zany hoe na dia niteny ara zany Andriamanitra hoe ho vonjena nareo, fa rehefa tsy mipetraka amin'izay fihevitra Andriamanitra zay reto olona reto fa andeha amin'ny fieviny hoe andeha hiala amin'ilay sambo, dia tsy afaka ho vonjena ry zareo, tsy afaka ho vonjena. Dia nijanona ihany moa ry zareo. Dia ny zavatra voaraiko tao anatin'ilay tenin'Andriamanitra raha lasina bavy dia izao hoe miandry an'ny tompo aho fa tsy mandeha mitady asa. Tonga dia hoe révélation, fanambarana eo no hoe miandry ny fandaminan'Andriamanitra fa tsy mandeha mitady asa. Tahaka le fanoharana zany, tahaka ny ohatrany hoe ilay sambo ny fiainako, dia tao anaty tafio-drivotra, dia vokatra ilay tafio-drivotra dia efa saika niala andeha hitady asa. Fa nytenenin'ny tompo tamin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra hoe mijanona ao an-tsambo ianao, mijanona ianao. Dia izao raha lasana bavy nijanona ny andron'ny tompo, tsy nisy asa, janona. Fa mihazona n'ilay teny koa mbola mafy, tahaka n'ilay mpiaradia amin'ny Paoly teo hoe niteny amin'ny Paoly fa rehefa mbola nandeha ny tafio-drivotra dia tsy saika hisaoty ihany izy ireo. Dia tahaka izay koa rehefa navy namaky an'ilay tenin'Andriamanitra dia nanapa-kevitra fa hijanona, fa tsy hoe namaly vavaka teo noho ny tompo, fa nandeha ny herinandro, nandeha ny tapa-bolana, mbola tsy tonga foana ny asa, dia fa mitady fa zao tena mampahiry ahy foana ny fanahy masinao anaty hoe mijanona. Eo ilay fihevitra tsy mitovy raha ny fihevitra efa tena te hitondranao, tena te hitady zavatra atao. Fa ny fihevitr'Andriamanitra miteny hoe mijanona. Izaho zany efa tena saika hihevitra hamonjy ny aiko, fa Andriamanitra tsy fantatro nefa izay zavatra mety hiandry anahy tany amin'izay eritreretina hamonjy ny aiko izay, mety zavatra hamotika ny fiainam-panahy. Ireto mpatsambo niaraka tamin'ny Paoly reto, raha nitsambikina izy ireo mety vao may maty, fa tsy misy maty tokoa izy ireo rehefa tena naharitra niaraka tamin'ny Paoly hatramin'ny farany. Rehefa tena nijanona tamin'ilay fihevitr'Andriamanitra izy ireo, na dia nampatahotra ary ny zavatra eto amin'ilay sambo efa ho vaky, fa nijanona tamin'ny fihevitr'Andriamanitra izy ireo, dia izao velona soa tsara izy ireo. Any amin'ny faraparan'ny bokin'ny asan'ny apôstôly any nefa kio manomboka eo amin'ny Paoly taraina niaraka tamin'ny sambo miaroa, dia misy an'izay tantara izay fahofotsy daholo izy ireo. Dia raisiko tahaka izay misy hoe izaho zany ireo tatsambo niaraka tamin'ny Paoly, raha niala zany niaraka tamin'ny fihevitr'Andriamanitra dia efa tsy fantatra hoe inona zavatra niala, mety fahatotena tamin'ny fiainam-panahy, tsy fantatro, fa tena nijanona dia izao ny zavatra mahafinaritra isaorana ny tompo, dia tena naharitra ny andro dia tonga ny asa, tonga soamantsara ny asa, ary dia nanomboka niarina ny asa. Za tena mampahery ianao, mahandrasa ny tomponao amin'ny zavatra rehetra. Dia io fifampizarantsika androany tahiny Jesosy ianao,
tompony ombanao amin'ny zavatra rehetra, ary aneho anao fiheviny ane izy a, aneho anao ny lalany ane izy a amin'izao fiarahanao amin'izao. Dia tain'i Jesosy a, izay fotoana antsika androany dao tsika hivavaka hisaotra ny tompo a. Saotranao zay ray ny amin'ny fotoana izay nomenao anay androany. Voninahitra dia ho anao irery ihany, ary mangataka anao Jesosy mba hanoro lalana nyty rahalahyko ty, hanoro lalana nyty anabaviko ty a, amin'izay lalana tokony hizorany. Aseho azy ny fihevitrao tompo amin'izao fiarahany aminao zao. Ampianaro izy hay an-dany tenany, ampianaro izy hay afohy ny lalana amin'izao fiarahana aminao zao. Dia misaotra ray io, misaotra Jesosy a. Amen. Dia mirary soa indrindra fiadanan'ny tompony hanaraka anao hatrany ary hanapaka eo amin'ny fiainanao a, izay fotoana antsika androany. Faly miarabana indray raha lasa mabavy amin'izao fotoana izao.